Tany Befandriana Avaratra moa araka ny nentina tamin'ny herinandro lasa teo dia nisy an'ireo polisy miisa roa izay novonoin'ny fokonolona nampiharan'ny fitsaram-bahoaka. Hatramin'ny omaly isika dia nahare fa misy ny andiana polisy maromaro tsy latsaky ny 50 nihazo ny kaominina sy tanàna any Befandriana Avaratra io ary hamaly faty an'ireo polisy namany izany izay maty efa nandeha dia nandeha ny vaovao Michel Ralibe rehefa nivoaka tamin'ny haino aman-jery izany vaovao samihafa izany voalaza mihitsy fa nisy ny fandoroana tanàna nataon'ny polisy tany an-toerana tamin'ity androany ity ny minisitra misahana ny filaminana anatiny dia nanao démenti izany na fandisoana an'izay vaovao samihafa izay, izany hoe efa 24 ora mahery teo eo izany no efa nandeha nitety an'i Madagasikara sy hatrany ivelany mihitsy aza ity resaka tany Befandriana Avaratra ity, tamin'izao maraina izao izany vao miresaka indray ny minisitry ny polisy fa dia tsy marina daholo izany vaovao nalefa izany. Adino atsika olona malalaka fa misy kosa ny lalàna satria tany tan-dalàna isika, Tokony le izy mba misy ihany ny fanarahana an'izay mba tsy sanatria ho lasa manao mamoaka vaovao mbola tsy voa recoupement. Ohatran'ny sarotra ihany raha hoe olona manana rang-na contrôleur général de police misy anankiroa izy ihany no manao tatitra aty amin'ny tenako ny talehan'ny talen'ny filaminam-bahoaka any amin'ny faritanin'i Mahajanga no miteny amiko hoe reto olona reto ange tena nanamafy ben'ny tanàna, olom-boafidy angamba zany, ny adjoint fa hoe tsy marina ary zareo amin'izao tsika miresaka zao angamba ny tsy mbola vita tamin'ny maraina dia anao sahala amin'ny ataoko zao conférence de presse ka iza no tokony hinoana iza no tsy hinoana le izy moa ny olona hoa araka ny izay tiany haviana e afaka miteny foana izy Hoe aa, même le contraire ara. Raha zay ny ny angamba haintsika zay le hoe pas d'intérêt pas d'action. Mety mahazo vola ange izy manao an'le izy e. Zay ny manao phoning reny matetika. Tsy satria misy mamahana le fahana de manao ny teny izay eritreretiny fa zay ny Mety aminy sady azahoany tombony. Aiza ary antsika zany? Amiko aloha misy ary ny atao hoe présomption d'innocence. Ny olona zany a, na dia misy mitory ara, aloha considerena comme alina aloha izy. Atao omena fahalalana miteny farany izy, anontaniana izy. Afaka manome porofo izy na vavolombelona na na témoin na ny porofo hafa izay eo am-pelatanany. Na dia hoe misy mitory, satria na ny mpitory ara mety mahasainga. Zay hoe aleo atao à charge sy à décharge sy enquête raha ohatra ka misy ny tokony. Allô. Eny tompoko. Ya, député Befandriana, manome kely données amin'ny zavatra teo. Miarahaba anao Ramatoa Solombavambahoaka. Eny tompoko. Ampitao mihitsy ny vaovao tompoko. Ya. Ya, miarahaba an'i Mamy Patrick, miarahaba an'i Mamy Patrick. Ah, ny zavatra manjo ny tanànan'i Antsakabary any amin'ny fokontanin'i Avenona. Tonga dia tohizo a, tonga dia mitenena fa ah, eto, tonga dia mitenena. Any amin'ny fokontany Tavenona dia misy trano 400 tafo nodorana, nodorana. Dia eo amin'ny tanàna dimy eo amin'ny tanàna anatin'izay zavatra izay, tanànan'i Ambalamanga, dia any Ambohitranivo, Ambodifilesy, Ambohi, Ambonarenina, Ambinahindrano, Ambonisondrotra. Ireo tanàna ireo dia nodorana aby ireo tanàna ireo. Ny olona ao anatin'ny trano ao, nesorina anatin'ny trano dia nodoran-jareo ny tranon'olona. Mampalahelo, tena mampalahelo. Efa mahatsiravina izany. Tsy tokony olombelona atao an'izay fa tena efa biby, biby. Izay izany ny zava-misy ato. Tsy mankasitraka ary tsy miaro ny fitsaram-bahoaka izay aty Befandriana fa leo ary reraka amin'izay zavatra nataony no mahavita azy. Tsy olo adala porofoy eto fa tsy olo adala ny olo nandoro io fa ireo nalefa nanao iraka mitady ny olona nanao an'ireny fitsaram-bahoaka araka ny lazainy. Amin'izao fotoana izao zao zareo dia efa efa mody efa miala any an-toerana dia noentsin-jareo ny maire sy ny adjoint ny maire ny Antsakabary. Misy olona maherin'ny 300 noentsin-jareo. Tsy hita hoe andeha atao ino olo aby reo. Efa lasa fadiranovana tsy satry ny vahoaka any dia miantso miantso ny zanak'ampielezana, miantso ny tompon'andraikitra ambony hijery akaiky ny fahasaran'ny vahoaka fa efa tsy olona zany ny natao zareo tao fa efa ohatran'ny biby. Mahamenatra raha izao no iraka nirahin'ny fanjakana natao iny iraka izay notanterahin'olo aby fa tegna mahamenatra. Zahay zany dia tsy mankasitraka ny fitsaram-bahoaka fa ary tsy mankasitraka ny nataon'ireo iraka izay nalefan'ny mpitandro filaminana any amin'ny Antsakabary Tavenina. Zahay zany ny zava-misy ato Mamy Patrick, trano misy 400, tsy olo adala zany ny nandoro fa angamba misy adala angamba le reo nandeha namita iraka reo, angamba misy adala fieritreretana azy. Ny tanora tsisy tavela ao an-tokantrano, amin'ny tanàna. Mody lasa lasa miherina anaty ala. Fa takatr'izay zany ny zava-misy aty amin'ny Befandriana, any Antsakabary, eo amin'ny 113 kilomètre. Antilahy miala avy any, ny olon-dehibe miala avy any. Maro tegna mahatsiravina ny zavatra misy ato. Ohatran'ny tany tsy misy fanjakana. Angamba ny Tsy zakan'ny tsy zakan-daholo zany ity zavatra zany ity. Raha ny mpitandro filaminana zany no maty dia ohatran'izay zany ve ny raha ataon'ny vahoaka? Raha ny vahoaka maty, misy fitsaram-bahoaka aty Befandriana. Ny vonoiny tao amin'ny hopitalin'i Befandriana Ivato tsy nisy enquête natao satria tsy mpitandro filaminana. Izay ny zava-misy ato. Tegna miangavy miangavy atsika rehetra hijery akaiky ity Befandriana ity fa mampalahelo. Tsisy marina ny zavatra nalefan-dreo olo adala nandeha nandalo ramako mainty anay. Zay no hafatra avy aty Befandriana ka mankasitraka Monsieur Mamy Patrick. Misaotra tompoko.